ka pisiculture paysanne manolotra anao tantara momba ny teknika pamokarana zanatrondro karpa tanimbary. Ity tantara ity dia novolavolaina tamin'ny alalan'ny projet PADM, projet d'aquaculture durable à Madagascar, composante 1, natetika sa ho an'ny fampaharetana ny fiompiana anaty rano eto Madagasikara, sampanasa 1, izay efa tsiny Ministère fédéral de la coopération économique et du développement, BMZ, na ny ministère fédéral himsana ny fiaraha-miasa ara-toekarena sy ny fampandrosoana ka ny GIZ no manatanteraka azy. Iaraha-miasa amin'ny ministera ny fambolena, ny fiompiana ary ny jono. Natao an'ireo tantsasa ireo mpamokatra liana amin'ny fiompiana trondro an-tanimbary ka nazavana ny mahakasika ny fiompiana natsaraina azo ny ampiarina. Izarana fahalalana ho azy ireo, saingy tsy ampy anefa ity ifehezany ny teknika fiompiana. Noho izany, raha toa ka andalina misimisy kokoa ianao dia aza misalasala manatona ireo mpanentana mahakasika ny fiompiana trondro ao amin'ny APDRA, ny CSA, ny sampandraharaha-patry ny jono sy ny fiompiana anaty rano na ny SRPA na ireo mpiompitrondro efa matianina. Ireo amelan'ny tantara, rasolo, ravao, ravivy, radone, raresatra ary ny teknisiana. Fanomanana ny lasy ny reny trondro. Fadiana ny mampivady trondro iray ra. Karakara ve zany ra vivy a? Nga it is ty e. Mba maka amin'le trondro natavizina tato e. Fa zana trondro taiza moa zany no natavizinao io e? Zana trondro nahay tato ihany rasolo no natavizinay a. Zay ane mba nampiteraka ihany fa tsy hoe de hiakina aminareo foana vao anana zana trondro e. De manao akory zany izy ao zao e? Somary ratsiratsy e. Sady madinika ny vitsy keliko. Ny tena marina tsy nahafapora angaty a. Nefa mba nana tena vokatra tsara ery sy misimisy ihany tamin'ity e. Fa taiza moa zany ianao no naka reny trondro sy lahatrondro e? Tsara ho fantatrao mantsy fa miankina amin'ny kalitao an'ny ray aman-dreny trondro no mahatsara ny taranany. Ny ange tsara be ny reny trondro sy ny lahatrondro rasolo e. Satria ze zana trondro nahitato ihany no natavisiko ka ze vavety tsara ny nampiterahako. Trondro mpiavana zany no nampivadianao. Koinona moa ny olana amin'izany rasolo a. Trondro ange io e. Rehefa mahazo vokatra fotsiny de zay fa za ve hiasa saina betsaka izany. Dray. Tena tsy mety zany mampivady mpiavana zany ra vivy a. Ay zany nahatonga ny trondronao sady vitsy no matinikako. Eritrereto fa mety tsy tombo koa ny taranak'ireo rehefa ompiana satria misy fiatraika maromaro eo amin'ny zava-mananaina matsy ny fampifadiana mpiavanako. Zany ve rasolo? Tahaka izany koa ny trondro ra vivy a. Fa ahoana ra vao a? Ka tsy azo ataony amin'ny mampivady ny mpiavana satria ireo mitovy ra dia mety hiteraka fahasamponana na tsy fitombona e. Fa rehefa ny zanatrondro ary mety ho betsaka ny tahampahafatesany. Raha te hanana zanatrondro tsara ianao a, dia tsara ny mampivady reny trondro sy lahatrondro samihafa firazanany. Ehe, aiza moa ro alalako an'izany ra vao a. Aleo aloha hodiniany e. Fa maninona moa izany raha miresaka amin'ny raha rezatra? Izy mantsy manana trondro betsaka ko. Ze raha rezatra ve? Olona tsy azo ifampiresahana akory indrangaha iniko. To miavy tsy feno izany sady manahiranany na iresaka aminy azy e. Sady manambonimbony tena tahaka ny reny iny ireny. Ze fiompiana trondro ve dia haiko tsara izany miaraka amin'ilay fihetsy mampiakatra vozina akanjo. Ontsy, avelao amin'izao rasolo a, iafiko ato ny ahy e. Aza manao an'izany ra vivy a. Mpiompitrondro dia tsara foana ny mifanapy e. Indrindra eo amin'ny fanakalozana reny trondro sy lahatrondro mba hisoroana indrindra ny fifangaroan-draka. Ka aninona rasa vao a? Ka animba ny taranany re. Tsoriko aminao fa matoa ireo mpanatavy eto amin'ny manodidina antsika mirohatra mividy zanatrondro eto aminay.
De hita amin'ny fasady tsara kalitao no mitombo tsara ny anaiko. Zany no mahatonga anay manaraka foana ny torohevitry ny teknisianiny. Zaho kosa aloha raha vao sy rasolo tsy mahavita an'ity hivezivezenareo mandeha mamonjy fivoriana sy fiofanana isaky ny ray minitra ity ka. Aizao, vao maraina mangatsiaka iny de efa ifa hoe hamonjy fiofanana e, anakalo lahatrondro e. Tsy vitako ka. Mila fahazotoana sy fandafatena ny fiompiana trondro raha vivy a. Ny tena tsara aminao de mandalo fiofanana ka. Fa zao aloha e, misy ireny trondro azo ampiasaina ihany ato amiko fa tsy haiko raha ohatra ka mety aminaoko. Amin'ny larobia mantsy izay mikasana diodopo ka mandalovy ianao raha ohatra ka afaka e. Fa mila mitady lahatrondro any amin'ny toerakafa aloha ianao anatsaranao ny taranako ny trondronao a. Mbola dezaka izany rasolo a, sady mbola tsy manambola hividianana ny zanako aloha amin'izaoko. Eny aryko, ianao ihany moa no tompon'ny fanapaha-kevitrao fa zay ve mo afaka nery anao amin'izanyko. Fa nampinanao matsy ny dadavinay satria raha anisan'ny mpanatavy tsy mitsaha amin'ny tombeto amintsika ity matsy no jerena de mety tsy ho araka irery matsy ny amatsy zanatrondro any azy ireo a. Ka raha mba mamokatra zanatrondro tsara kalitao zao ianao de mba afaka mifanampy aminay tsarako. Mbola eritreretina momba an'izany e. Aleo amonjy fidina aloha fa mbola mankanokona fa mpianatra koa izay efa iravako. Tena tsy fantatry raha vivy mihitsy anie reniny fa mila fikarakarana manokana le fampanatodizana karpe. Tokony ho trondro sy hiavana mantsy no ampanarahany. Ka raha vivy ve agaganao e? Tsy misalasala kory izy teo miteny hoe ny trondro izay anana amin'ny tao ihany no nampivadiana. Nefa de izany fampivadiana trondro iray raha izany de fady mihitsy anie. Tsy misafidy lahatrondro sy ireny trondro mihitsy izy izany ny dikany. Ny azo mivanikilakana ane ny tanina ny rina ny tsara e. Ny ampitra pisciculture paysanne nanolotra anao teo tantara momba ny teknika mpamokarana zanatrondro karpa tambary. Tantara no volavolaina tamin'ny alalan'ny projet PADM, projet d'aquaculture durable à Madagascar, composante 1, natetikasa ho an'ny fampaharetana ny fiompiana natoraly eto Madagascar, sampanasa 1, izay vatsiny Ministère fédéral de la coopération économique et du développement, BMZ, na ny Ministère fédéral misana ny fiaramiasa ara-toekarena sy ny fampandrosoana, ka ny GIZ no manatanteraka azy. Iaraha-miasa amin'ny ministera ny fambolena, ny fiompiana ary ny jono. Tantara natao ho an'ireo tantsasy ireo mpamokatra liana amin'ny fiompiana trondro an-tanimbary ka nazavana ny mahakasika ny fiompiana no hatsaraina azo ny ampiarana. Izarana fahalalana ho azy ireo saingy tsy ampy anefa ity ifehezan'ny teknika mpiompiana. Noho izany, raha toa ka andalina misimisy kokoa ianao, aza misalasala manatona ireo mpanentana mahakasika ny fiompiana trondro ao amin'ny APDRA, ny CSA, ny sampandraharaha-patry ny jonso ny fiompiana anaty rano, na ny SRPA, na ireo mpiompitrondro efa matianina. Ireo namelona ny tantara, rasolo, ravao, ravivy, radone, raresatra ary ny teknisianina. Raha tsika tamin'ny fotoana manaraka, ny fisafidianana ny lahy sy ny renitrondro.